Dia mbola ankafaliana indray ary no hihaonana aminao amin'ity anio ity, hizarana aminao ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny zoma, sabotsy ary ny alahady ho avy izao. Amin'ny ankapobeny aloha dia mbola ny rindrin-drahona izay tahantsika ato atsinanan'ny Nosy no hamaritra ny mety ho toetry ny andro izay ao anatin'izay 3 andro izay, izany hoe somary tsy marin-toerana izany ny atmosfera amin'iny atsinanan'ny Nosy iny sy amin'iny tapany avaratry ny Nosy iny, izany hoe aty amin'ny andrefana kosa dia ho maina amin'ny ankapobeny. Hojerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay rahampitso maraina izao dia misy ny orana tandrifin-drahona izany amin'iny morontsiraky ny Mahanoro sy Mananjary iny. Somary mandrahondrahona kosa ny faritra atsinanana, Analanjirofo, mahazo an'i Soafiakatra, ny Diana iny, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo, raha toa ka saika hibalikan'ny masoandro any amin'ny faritra sisa ny tolakandro. Ho an'izay rahampitso izay ihany indray dia aty atsinanana hoy isika no misy an'izay orana izay, mety haran-kotroka izy aty amin'iny faritra Diana, ny faritra Sofia iny, ny atitan'ny faritra Sava, mahazo ny faritra Analanjirofo ka hatraty amin'iny tapany avaratry ny faritra atsinanana iny. Ny alina kosa no tena hanorana ary ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mahazo an'ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny. Na izany ara misy koa ny tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka, ny tapany avaratry Anosy mahazo ny faritra Ihorombe ary amin'iny manodidididina ny Taolagnaro iny. Ho maina izany any amin'ny faritra sisa. Raha mikasika ny vinan'ny maripana raha ho an'izay rahampitso izay indray ary dia manodidididina ny 28 ka hatramin'ny 29 eo ho eo ny aty amin'ny faritra afovoan-tany ambony indrindra, raha toa ka 30 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana, somary tafalatsaka kosa ny aty andrefana, izany hoe 31 ka hatramin'ny 33 degré celsius. Ny mafana indrindra moa raha ho an'ny rahampitso dia ny faritra Sofia, mahatratra 34 degré celsius. Ny fizotran'izay indray raha ho an'ny sabotsy manokana, ny tolakandro indrindra indrindra dia any amin'iny avaratry ny Nosy iny no tena misy an'izay orana ambaratra izay, izany hoe Diana sy Sofia, Sava, mahazo an'i Analanjirofo, ny ilany andrefan'ny Betsiboka, raha toa ka ahitana orana tandrifin-drahona kosa ny aty amin'iny manodidididina ny Taolagnaro, izany hoe morontsiraky ny Androy sy Anosy iny, dia amin'iny farany atsimon'ny faritra atsimo atsinanana iny. Somary mandrahondrahona kosa ny aty amin'ny afovoan-tany, hibaliaka masoandro aty andrefan'ny Nosy rehetrarehetra iny. Ny maripana raha ho an'izay sabotsy izay moa dia manodidina ny 28 ka hatramin'ny 29 eo eo ihany ny aty amin'ny afovoan-tany, 30 ka hatramin'ny 32 kosa ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka somary tafalatsaka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra moa dia mbola any amin'iny Antsohihy iny ihany, 34 degré celsius. Ny hamaranantsika azy kosa dia ny toetry ny andro ho an'ny alahady, any amin'iny tapany avaratra ny Nosy sisa no misy orana tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka, izany hoe amin'iny tapany avaratry ny Alaotra Mangoro, ny Atsinanana, mahazo ny Analanjirofo sy ny Sofia, Diana ary amin'iny faritra Sava iny no ahitana izay orana izay. Mbola mandrahondrahona hatrany ny ilany atsinanan'ny Nosy raha toa ka ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro kosa any amin'ny faritra sisa. Ny maripana raha ho an'ny alahady moa dia 27 ka hatramin'ny 28 afovoan-tany, manodidina ny 32 ny aty amorontsiraka atsinanana, torak'izany ihany koa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra dia 34, mbola any amin'iny Antsohihy iny hatrany. Dia mankasitraka anao indray nanaraka izay vaovao izay hatramin'ny farany, manasa anao hatrany ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.